Vaovao koa moa zany efa manomboka miparitaka hatramin'ny maly hariva hatramin'ny alina hatramin'ny maraina io a dia le fisamborana n'ilay Andramatory na Rakotomanga tany a Tomasina tany a tany a Tetezambary Tomasina faharoa moa zany nisamborana azy a dia nanao tatitra ofisialy finy zany teo anivon'ny ministeran'ny fitsarana zany mikasika an'io raharaha io hoe maromaro ny dossier mahakasika azy dia hitantsika koa ny fivoaran'izany izy moa dia vo tamin'ny herinandro faraparamin'ny herinandro teo no natsahatra tamin'ny maha diplomaty azy teo niasa teo anivon'ny Masovony Madagasikara tany Chine niaraka tamina diplomaty hafa sy ambassadeur hafa dia inga Kame Vital zay atsy amin'ny Nosy Maurice sy misy diplomaty anankiray ihany koa miasa eo anivon'ny ambasady atsy any France zany zavatra anankiray matorina Rakotomanga moa zany efa tsy zoviana maro fa sady mpanao gazety ihany koa izy aloha izy ihany koa dia tompona ndraiky tatale serasera teo anivon'ny fiadidinan'ny Republika tamin'ny fitondran'ny Andry Rajoelina tamin'ny fotoam-piasany voalohany dia izy ihany koa dia efa tompona ndraiky teo anivon'le Madagascar Airlines amin'ny fitaterana nabakabaka io orinasa zay mahabe resaka koa amin'izao fotoana izao zany ary mandeha ny fanadihadiana ihany koa mikasika an'izany misy ihany koa ireo dossier hafa zany zay mahavoatonona ny anara moa zany mikasika ny raha SMMC dia hitantsika eo zany ny toyan'iny fa mandeha handeha ny resaka fanadihadiana resaka chronologie fotsiny ngamany fifanjonjavatra ve le satria raha jerena zany zavatra nitranga tao aorian'ilay fisamborana omaly dia hoe misy mety misy fandraisa amin'ny virus zavatra tsy mifandray taololo kely teo izy dia nisy fahanginana iny zany nanao rente ohatran'ny hoe any aminareo ohatran'izao aty aminay aty zao vao mazava dia teo ihany koa ny mikasika an'le hoe mijery ny faneho-kevitra amin'ny alalan'ny Facebook dia maro zany ny faneho-kevitra milaza fa any andafy izy dia ay zany le andafy ity zany ry toko Rafalimanana dia any Miami dia mieritreritra zany hoe le Miami io tsy na ny andafy izy io ay izy io Miami ao Tomasina dia zay zany le zavatra misy amin'izao fotoana izao somary ny fangaro teo fa nihevitra tokoa izy fa efa ny andafy fa izy io koa eo andafin'ny Miami mety hoe efa hoana ary mahatonga an'izany dia io amin'ny fivoaran'ny teknôlôjia dia mora be ny hoe larina finday io raha vao mandeha fotsiny finday ianao ka mipisy amin'ny anaranao dia fantatra foana amin'ny fotoana ny ora sy ny toerana zay misy anao ny localisation zany na activé eo amin'ny téléphone anao na tsy activé dia fa ny teknôlôjia zany zao dia fa ahafahana mamantatra hoe aiza ianao amin'ny ora sy fotoana io raha vao mandeha ny finday anao faro ny zavatra misy ankehitriny koa dia ahitana hoe ny mahazava-dehibe ary tsy azo anaovana tsinotsinona mihitsy ny atao hoe renseignement na ny ango-kevitra zany ny renseignement dia zay le izy dia afakafakaina tsy azo atao tsinotsinona na tsy azo mavanina ary dia miteraka asa aingana zany mety zany zao ohatra na tonga an'ireny le hoe fahasaronana vola hoe 2 milliards ariary 10 milliards de francs zay hitan'izareo teo anivon'ilay sampapitsikilovana na ny CIS zany niara-niasa tamin'ny sakelika faefatra eo anivon'ny brigade criminelle ny polisy pirenena niaraka amin'ireo fitaovam-piadiana mahery vaika misy ahenina zany basy dia voalaza moa tamin'iny misy teratany vahiny anankiroa ary mbola misy teratany hafa zay andala-pikaroana mety misy fandraisany amin'izany ve ity raha ty satria ny fivoarana satria ntsika fanao tatitra mikasika an'izany reo tompona ndraikitra misahana ny fanadihadiana sy ny ataontsika hoe fikaroana fandikan-dalàna ao anatin'izany mitrango zany rehetrarehetra zany toko Rafalamanana ao anatin'ny atao hoe ray volana salama zavatra anankiroa angambany mety resahako amintsika eto amin'izao maraina izao voalohany aloha dia eo amin'le resaka hoe misamborana ny madame sy monsieur Renard Rakotomanga fantatra aloha point de presse ny izy ave nisy point de presse hoe izy iny sa hoe iny ny fanambarana nataon'ny ministeran'ny fitsarana za zany mameritreeritra hoe anjaranareo mba gazety mba manontany hoe ahoana ny fomba nahazahoana azy eritreritra mandeha teny amin'ny tamobily ve sa tany amin'ny trano sa ahoana tsy fantatra hoe izy zany manjavozavo hoe naisandositra marina ve izy sa ahoana zay zany mba magnataka anareo inona misy zany presse manadiady an'izay zavatra tsara ho fantatra ihany manko zay satria fantatra reo ny ambady zany zavatra zany faharoa
momba ny resaka jirama za tsy teny mihitsy ny hoe aza manao grevy ny jirama manaova tompoko fa zay ny fantatrareo fa mety zay ny fantatrareo fa mety ataovy le grevy fa izao kosa ho anay mpanjifa de taremo sao rehefa miditrareo tsy maintsy tagenareo na tianareo na tsy tianareo de ho avy nareo de hoe reto ny facture sesesy azafady tsosy zao hoe nareo migrevy tsy avelanareo aty zay hiditranareo rehefa aveo de tonga facture roa telo ndraiky tonga de omenareo so de tsy mety zany zavatra zany ka de mandiny ihany amin'ny zavatra ataonareo fa marina loatra ny zavatra tenen'ny lera agnaty eo aloha reo marina ny fiteninareo io ange de fatelo manarak'izay zany de le hoe budget manao zao ny ministère amin'ny fahasalamana hoe asoloty 15% budget-nay zany ange tsy possible raha tsy tonga loi de finance rectificative amin'ny volana juin misaotra le rehetra makasisaka ka zay le izy hoe ny amin'ny lafindray zany ny zo syndikaly normal sy hoe afaka manao an'izay fa zay teny namatsika zay hoe mila fifampitsonjovana so sanatreandro avy tokoa hoe mandeha zany ny grevy tsy misy asa mandeha ny facture tsy isy manatitra tsisy asa mandeha de avy eo ny vahoaka ao anatin'ilay efa hoe fahasahiranana ankehitriny no tapohana ao anatin'ny facture roa na telo sosina na efatra sosina ao miarabary de toy izay ka avy eo ao miaraba tokoa salamy miaraba tiandray ao mitoko radio sy mitiana ento ombako manana daholo ny resaka ny resa ny namana niditra teo aloha teo irahatsika malala fa ao anatin'ny tena hoe aiza mipito isika raha hoe zay ny lazako azy tena marify tanteraka Madagasikara am'izao kanefa kosa nefany mahita ny tena fa misy fiazana ataon'ilay mpitondra tsy mitoraka voninkazo ny tena sanatiny zany fa tena hoe midery ny miasa mangina zay aloha de efa tsy itovizany tamin'ny fitondrazana izy teo ray volany zay fa irahatsika mahita hoe misy ny ezaka ataon'ny mpitondra mikasika an'le grevy madinidinika zay mandeha ankehitriny araka ny teny namatsika teo aloha teo tsy mametiny hoe mitaky daholo isika rehetrarehetra fa mba ataovy kosa raha le logika ino hoe mitaky amin'ny zavatra tsy misy araka ny teny namana teo hoe loi rectificative amin'ny 2026 juin 2026 vao misy zany fa maninona za zao nahita le faneo-kevitra tamin'ny anamanjery tamin'ny maly mikasika ministère ny fahasalamana efa manaiky zao le ministre efa apiresaka de eo olona efa samy olo dehibe ny anareo eo nareo de mamaly botolo fotsiny hoe tsy mila zao tsy mila zao alohan'ny tamin'ny ministère tsy zay nampianatranareo azy zany mba mifandenia anareo de manam-ponina natabatra boribory fa vonona ireo olona ireo ny ifampiresaka aminareo ary araka ny tenin'ny président hoe vonona ifampiresaka aminareo ny gouvernemanta zay aloha ny anjarako fa miverina raha mbola misy teneniko eo avy eo makasitaka dito ny zavatra tsy maintsy tandremana ihany koa ry toko raha fahalamanana de hoe tsy tokony otage ina volazan'le otage amin'ny teny diasy atao takalinaina tsy tokony atao takalinaina satria le hoe zay nametraka anao teo de tsy maintsy andaraka ny baikony na hoe tsindry tsy mampivoatra zany ary tsy ahitana vokatra tsara verenina kely raha resaka hoe manodidina ny jirama io toko raha fantadidiko tsara fa nisy fotoanandro vahiny miaraka tamin'ny roa allemand nanao redressement tao fanamela ataontsika hoe tombony volona amina miliary zany tamin'ny fotoanandro tsy lavitra n'izany koa ny tena miary Madagasikara nanao redressement niaraka tamina orinasa vahiny allemande ihany koa tamin'izany fotoana zany niarin-doha le orinasa de tsy titeniny toy zany eo anatin'le satria de ndray matsy ao badika le resaka fitakina io zany de hoe zay nametraka aneo de avao de andeha amin'le clémlemy ina le clémlemy resahana zany de hoe sanatriavinao mety légitime be ny fangatahana amin'ny lafiny anankiray fa sao de zay nandeha ireo hoe malotage zany le tompony andraikitreo de andeha amina clémlemy ina le clémlemy de hoe mikilavaka manao tsobidrano manao tsitipahatra fotsiny any amin'ny asa lasa ohatrany hoe manao inona fanjava raiky moa le fitenen'le zany nge le zavatra misy tsy maintsy tenenina zany ary zay nefa le tsy maintsy hovaina fa rehefa tena mijery ianao risan'ny ranty anankiray zao
nataon'le namana rahalahy candidat izy tamin'ny fotoana fifidianana be ny tanàna tamin'ny fito amby folo sy roa arivo mpahandraharaha izy isan'ny victime tamin'ireny fandrobana tamin'ny 2009 reny de mampatsiahy izy hoe tena atsika raha tena nataony ampahitsina sy ampitiavana be mihitsy le ranta nataony fa isika raha ngaho izy de ty zavatra hoe kilemilemy ty ohatrany hoe tena hoe mandromandry de mieritreritra hoe intsanao azy eo manka fa mila miasa tsika mila miasa ary efa voalaza izy zany ho an'ny kristianina ny atsembohan'ny tavanao no inananao baba faro ny gasy ihany koa de manana an'le lalatsaina hoe tanora ina lizy ry tery miandrolova ratsy fiary de antitra vo ina lizy de zay le de miario aingana efa manana zany itsika fa teo zany le tratran'le fitondrana teo tarazona zany de hoe hoavy eo nitosika fameno fa andao mitangitangy tambo de andao anao ludo kely de andao tsanitry mila zay le mila de raha vao etanina zany mila manao zavaritsika zay le be mihitsy tena vahiny izy hoe résistance au changement zany hoe raha misy hoe fanovana sy zavatra tsara tena petraka de tsy maintsy misy foana ny lay midongizina zay le izy midongizina be daolo rasina ty antso manaraky ty so de anao varinao matsy antsonao zao ny tena raisiny eto honona izy mbola tena tapaka izy zay le tsy maintsy resahana iverenana ihany le teo manana didy lehibe nisy olo mavamahoaka sy ny anteny merandolona mifandaniana lalina mikasika ny tetibolo io hoe ifanaraka am'le zavatra le hoe inona fitakina fototry le tsy bahoaka resahana foana mikasika ny tontolo ambanivohitra indrindraindrindra mandeha makany hoe tafiditra ao anatin'le département dimy voalohany am'le budget be vola aloha ny ministère ny agriculture sy ny élevage fa mbola mba ambany no ny sehatra hafa de iverenatsika zay rehefa aveo ndalo raisinao miaraba tompoko falabe miarabatsika mitoko falahy ndao ary bakay fakiniarako mikiraram-pireneny ty ilay olona milaza madio tsy nanao inina de tsy hitanao ny tadavina de le anankiray hoe lafa ivelany ivelany etsy tamatavy de mba te apatsiahy kely fotony ary zareo angamba tadiditsika fa miverina indray misy Apollo 26 ndraiky any amin'ity taona ty ra izao no mitovy de olo teo mantsy le Apollo 26 de fanontaniana manaraka hoe le izy zay zany mbola tsisy sovavan'ny mpanao gazety mihitsy afakarina hoe ary le toerana na iza le olona fa ohatrany mbola miandry vaovao mantsy zay vahoaka madinika iza marina le satria raha malala fa mangarahara ny ilaina am'izao ka raha efa officiel ve le izy efa tokony mba angalana mpanao gazety mba hitakara izy zao le zava-misy ohatran'ilay tamin'ny Apollo 21 reny tsy miandry ilay akory ny teo fitondram-panjakana fa tonga de nampiantso mpanao gazety nampiantso an'izao raha tsy mandika rehetrarehetra hoe nambary fa misy fofo ny ain'ny filoham-pirenena nefa mity zavatra ty fa ny tena mantsy le député Ambatondrazaka raha mialoha misy an'izao ka teraka tokoa zany izy io tena misy tokoa le zavatra fa tsy ihany tsinga de mba mangataka anareo mpanao gazety mba hikarokaroka kely vaovao ilaza aminay vahoaka zay fa de mazototra la raha ny ataontsika hoe fahamaizan'ny olona zany fa maily hoe maika de ohatrany hoe tonga de ataoko froka daholo zany rehetrarehetra andaniny efa nampazivitsika teo mikasika hoe ny vokatry ny fanadiadiana anatin'le hoe fitsiriana an'le hoe resaka audit na inspection zay mandeha satria na ny cour de compte de mitratsehatra ny inspection générale de l'état de mamperinasa zay aloha ray zay fa zany zavatra nefa ny aloavan'le famoahana an'le hoe interdiction de sortie du territoire ho andreo tompona andraikitra samy hafa de rehefa tompona andraikitra ambony zany raha andaniny iny ankilany zay le nresantsika teo ny sampapitsikelovana malagasy na CIS dia indrindra fa reo ataontsika hoe sampana misy an'izany eo nefa gendarmerie eny amin'ny tafika ihany koa manana service de renseignement na ny ovin'ny fiadidinan'ny république de manana service reny zany de tena hoe miasa be mihitsy ao anatin'izany rehetrarehetra zany ao anatin'le de misy ny zavatra le hoe tena hoe rehefa isambotra vorona tsy mila tabatabaina tsy mahazo tairina fa tena zay le izy io zany le misy hoe mandrilika ary fotoana koa de tsy olany am'izany nefa tsy misy zavatra azo amaivanina indrindra ao anatin'izao fotoana ao anatin'le hoe période-na changement zao satria araka ny nambarany tokona fahalimanana to teny vahiny malaza an'le izy hoe misy fiatrany résistance au changement ary reo le ataontsika be to very finanana tompoko de tsy amela fotsiny ny zavatra rehetrarehetra mifanovanao apetraka ao zany fa tsy maintsy hanozongoziny izy raisina aloha tiantso manaraka ty keo le rahana an'le hoe mila manda manda zay salama allo manao ane tompoko eny ary
ela loatra zay voraisana rehefa zay tiapisina anaty moko nareo koa savany an-damosina nareo avany an-damosina de tsito mianaraka zavatra mba tena tikony azy zao oeritreritry sasamyrery misy mety tokony de miteny izy mametaka an'ity eo asa tonono fa raha tinitsangany le maran'indreo mbola atamo satria mbola nisy fahatyolona foana teny mamasina teny ananana teny mazava be io zavatra mipetraka aloha zay ny zavatra anankiray angatahavo za samyrety hoe amin'ny mafanivana azy de mba tokony teny zany kolonelina tonga tika misy dimy mirahalahy mihitsy zany tokony teny apadiamaso androany hoe atao 60 millions mikaramana président apetrapetraka zao zany mikaramana ministre président nina mba horembahoaka mba atsotody any amin'le nanina zalana likandrosona io mantsy rehefa vita ny grave de nuit mantsy rehefa vita ny mandanao vo mitsangana ny tranony zara fa tokony aketraka mihitsy mandeha 60 millions 100 millions mikaramana président 60 millions ny ministre 15 millions ny député ampitovio de ataovy mandeha aradrary ny lizy de mba hoen'ny vahoaka mihitsy mba afantarana hoe mba tsy afaka anagana trano bibiny na eto sy erozy ny mpitondra satria fanovana no fadasitsika makasika gazala zay le hoe mila mangarahary za aloha zany amin'ny lafinara mety marina zany tenen'le olo zany fa raha zay ny mandeha aloha am'izao tsoka hoe fiandohany fitatana zao de hoe de nareo hoe zany ny tombontsoanao aloha ny faripalitana voalohany fa zany aloha tsy maintsy ho avy zany faro anao fanambaram-pananana ny gouvernement raha tsy fivana de amin'ny tean'io ty de zava-dehibe zany ary voatondro ny lalàna tsy maintsy anaovan'izy ireo an'izany toka hoe roa herinandro zao reo no aperinasy eo de mbola nkenikenina be moa zany fanaovana le organigramme ny ametrahana an'ireo olona tompona andraikitra maro samihafa zay amaly an'leo firongony da efa nanao zany teo ny ministère ny fanabeazam-pirenena nanala an'ireo draine chef physico de efa manomboka nisy ny fanendrena tsikelikely an'izay solony zany sinitsisa de reny zany le mila atao andromaso ary ny fanirina moa de hoe mba tena atao public reny déclaration de patrimoine reny ity hoany ny fananany toko reto de iteny avy any tahina kely le moto le gros cylindre iny ohatrany tsy ao anatiny eo antsy andao aloha raisiny ty antsy tapitsany mandat tokony misy miarabe miaraba miarabanareo tompoko manahoana tompoko ia za zany mba manana teny kely atao tompoko am'ireto mbola migrevy reto zay tsy manana fiononana ary tsy mety afa-po eo amin'ny ministère ny fahasalamana zao de mahamenatra le zavatra nataon'izy zareo mba fantatrareo ve ao amin'ny ministère ny fahasalamana reo mpianatra reo fa tsy mpianatra moa zany fa dokotera mpitapy zay vahoaka koa nge ka manana marary anay ary tena marary zay miditra amaonareo zay ataonareo akobay tsy misy firarahina marary ange midiranay eo fa tsy rarahinareo zay dikan'izay mandiny tena aloha fa tsy nareo rery ny marary faharoa ny ao amin'ny fampianarana ty zavatra tia zavatra miafina indrindra ny averinareo fa tsy hita kanefa ny dihita ary sahanay zao ny miteny amin'izao andro ny fahazavana zao atsahary le famarotana notina baka tompoko atsisy tompoko matoa mianatra de mendrika ho azy ny manana notiny tsara ny fahaizany fa asa varotanareo anaovanareo bitika na feninareo zany fa hitanay ray aman-dreny maro mahita an'izany fa tsy afaka nyteny fa zao zahay no miteny ka noho izany mbahoaka re toko samy anginy tena amin'ny atony tsy raharay aby alohan'ny hitakina zavatra fa reo olon'ireo tsy sanatry ny bava manao mazy reo mpitondro reo fa manao araka zay sitrany izay vitan'izy de misaotra anareo indrindra tompoko tena tondo be mihitsy mamao le nyteny an'le izy teo tena hoe reny mpianakaviana tena mahafantatra ny zavatra iainany zany ny hoe tena raha fa manana ny tsisalama voatery manatina hôpitaly-mpanjakana eny fa nany tsy miakana ary hôpitaly-mpanjakana moa ny tena resana ho amin'ny sehatry ny fitsaboana na mitondra ny ataontsika hoe ny zaza tokony andrato fianarana eny amin'ny sekoly-mpanjakana de zany ny zavatra atrehina am'izao ohatrany manao karazana fampatongavatsaina izy hoe daotsika misy koa hoe anova toe-tsaina angamba zany tena ambadika zany rehetrarehetra zany satria tsy mora le zavatra ho atao ary efa ny tena zany le kolonely lao le nresantsika teo
hoe tena anaty lavaka le mangitsikitsika resany nge tsy lafiny hoe ny vola ny ara-pirenena ina fa fitantanana gavra araka nanjakany kolokolo sy ny sisa fa tafiditra ao anatin'izany ny resaka toetsaina zay le resaka toetsaina ary io rehefa ndraisantsika foana ry tokana falomanana ny amin'ny hoe itsika dia lasa ohatrany hoe mifaninana foana ary tsy mba mifaninana amin'ny tsara koa raha izy fa zavatra hafa dia mifampisitona mifamono zany fa ny antony dia hoe tsy mifanaraka mihitsy amin'ny lalatsaina sy ny filozofia any malagasy ny zavatra nabiazana antsika any amin'ny resaka fampianarana ohatra ny tsika dia hoe akangamaro tsy vakina ambo rehefa ada le atrehana zany ny hitabe tsy lany mamba rehefa toraka zany koa rehefa sedra ny atrehana ny tondrotokana tsy mahazo ao fa ombadika le izy indray dia misy zavatra efa hoe raha teanao zavatra dia hoe eo zany le tanakavy sy havanana dia eo zany hoe manao tantsoroka dia eo zany le izy hoe firaisankina no hery kanefa ny any amin'ny sehatry ny fampianana sy ny fanabeazana dia zavatra hafa le anao any hoe mifaninana manao fanadinana tsy misy an'izany miaraka zany fa dia hoe mifaninana zay le examen eto amintsika zay dia mahazo hoe tena deraina zay mahazo mention très bien sy ny ohatrana zany fa tena ohatra hoe any aty amin'le tsy mifindra klasy dia tena vao mahazo taroko indray koa raha izy indraindray hoe tsy mifindra